Faly miarahaba anareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako anio Sabata fahavalon'ny volana Marsa 2025. Ny tenin'Andriamanitra izay hoentina amintsika androany indray dia ao amin'ny Isaia toko faha-58 andininy voalohany ka hatramin'ny faha-14. Vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fifadian-kanina ankasitrahan'ny Tompo. Ezao mafy ny antsonao fa aza atao moramora. Asandrato ny feonao tahaky ny an'ny anjomara, ka ambarao amin'ny oloko ny fahadisoany, ary amin'ny taranak'i Jakoba ny fahotany. Mitady ahy isan'andro isan'andro izy, ary ny hahalala ny lalako no sitrany, tahaky ny firenena efa nanao ny marina ka tsy nahafoy ny fitsipik'Andriamaniny. Manontany amiko ny fitsipiky ny fahamarinana izy ary maniry hanakaiky an'Andriamanitra. Nahoana izahay no mifady, hoy izy, nefa tsy hitanao? Nahoana izahay no mampahory ny tenanay, nefa tsy ahoanao? Indro, fa amin'ny andro fifadianareo aza, dia mbola ny tianareo ihany no nataonareo, ary ny mpiasa rehetra ao aminareo dia mbola ampahorianareo. Indro ny ady sy hifanditra no antony ifadianareo, ary ny hamely amin'ny tontondron'ny faharatsiana izao fifadianareo izao, dia tsy handrenesana ny feonareo any amin'ny avo. Moa fifadiana toy izany va no ankasitrahako, dia andro ampahorian'ny olona tena? Ny hampiondrika ny lohany tahaka ny zozoro sy ny hamelatra lamba fisaonana raran-davenona ho fandrianany va? Moa izany va nataonao hoe fifadiana sy andro ankasitrahan'ny Tompo? Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako? Ny hamaha ny famatoran'ny faharatsiana. Ny hanaboraka ny fehin'ny zioga, ny handefa ny ampahoriana ho afaka, ary ny hanapatapaka ny zioga rehetra. Moa tsy ny hizara ny mofonao ho an'ny noana va, sy ny hampiantrano ny ory manjenjena, ary ny mba hanafihanao izay hitanao mitanjaka, ka tsy hirimbelona amin'ny iray ra aminao ianao? Fa raha izany dia hiposaka tahaky ny fahazavan'ny maraina ny fahazavanao, ary ho tonga haingana ny fahasitrananao. Ny fahamarinanao mialoha lalana anao, ary ny voninahitry ny Tompo no vodilalanao. Amin'izany dia hiantso anao ary hamaly ny Tompo. Eny, hanandratra ny feonao ianao. Ary hiteny izy hoe, Inty aho. Raha esorinao tsy eo aminao ny zioga sy ny fanondro miampanga ary ny fitenenan-dratsy, ary afoinao any noana izay hanina tianao, ka mahavoky ny ory ianao, dia hiposaka ao amin'ny maizina ny fahazavanao, ary ho tonga tahaka ny mitataovovonana ny haizim-pitonao. Ny Tompo hitari-dalana anao mandrakariva, sady hahavoky anao na dia ao amin'ny tany karakaina aza, ary hampatanjaka ny taolanao koa. Dia ho tahaky ny saha vonton-drano ianao, ary ho tahaka ny loharano mibobioka izay tsy mety ritra. Izay taranakao no hanangana ny efa rava ela. Amboarinao ny naorina hatry ny fony fahagola, ary ianao dia hatao hoe mpanamboatra ny rava, mpamelon-dalana hahatonga ny tany ho azo onenana. Ny Sabata ankasitrahan'ny Tompo. Raha miaro ny tongotrao amin'ny Sabata ianao, ka tsy manao izay tianao amin'ny androko masina, ary miantso ny Sabata hoe fahafinaretana, ary nohamasinin'ny Tompo ka mendrika hohajaina, sady manome voninahitra Azy, ka tsy mandeha amin'ny lalanao, na manao izay tianao, na miteniteny foana, dia hiravoravo amin'ny Tompo ianao, ary hasandratro eny amin'ny havoana amin'ny tany ianao, sy hofahanako amin'ny lovan'i Jakoba rainao, fa ny vavan'ny Tompo no efa niteny. Amen.